Hitondrantsika ahita fiovana hafa kely any Alemania ny 7 Net for God voazara roa tamin'ny farany ady lehibe faharoa fa nikambana indray tsy nisy herisetra. Tsy fahita n'aiza ny fisaratsarahana sy ny fahasamihafan'ny tedikady politika izay hita maso sy miariary. Maro ireo namoy ny ainy tamin'ny fanandramana ny hiotra io fefio kanefa ny fifandraisana eo amin'ny atsinanana sy andrefana dia misy foana hatramin'izay. Olona maro mahery fo izay kristiana ny betsaka noho ny koa nanohitra ny didijadona kominista mandra-paharavany. Nanakioresy ny Alemana ny Valome 1770 ary izany no nampitsahatra ny ady lehibe faharoa. Telopolo tapitrisa ireo maty ka 20 tapitrisa ny fikambanana sovietika, ny 12 tapitrisa ao avy ao Europa ary ny 9 tapitrisa tamin'ireo dia jiosy. Voazarara-paritra io firenena io ny andrefana ny adidiny Amerikana, ny Anglisy ary ny Frantsay ka lasa Repoblika Federaly Alemana RFA. Ny atsinanana ny adidiny sovietika ka lasa Repoblika Demokratika Alemana RDA. Ny voatra ary ny RFA ka ny alehibe ny fahasamihafany tamin'ny RDA, ny amaro ny Allemand tatsinanana nandao ny firenena. Ny 12 Aogositra 1970 nanangana rindrina mitandavana ny faritra misy azy ny RDA ka nataony takalonaina ny mponina tao aminy. Wolfgang Thierse, katolika, ary teraka tao Breslau tanàny iray ao Pôlôna ankehitriny. Ny tombo tao anatin'ny didijadona tao Alemania atsinanana vao tamin'ny 7 izy dia efa niditra ho isan'ny voalohany tamin'ireo mpikambana antoko politika malalaky RDA. Voafidy ho filohan'ny antenimieram-pirenenan'ny Alemana amiray tamin'ny 7 mizara ny traikefany amin'ny maha olona sy amin'ny maha mpanao politika azy. Tamin'izaho mbola tanora dia efa tsapako sahady hoe midy aho garo tanteraka ao anatin'ity firenena tsy manana fahafahana ty ka tsy afaka ny ala aminy intsony. Tamin'izany dia nanana intomody ny anoratra momba ny hevitra hoe vonona ny tivitra Allemand ve ianareo. Iteny taminay ny mpampianatra hoe samia manao ny heviny dia indray izy sady niteny mafy hoe izay tsy vonona ny hiaro any RDA amin'ny fitanana fitaovam-piadiana dia tsy mendrika ny amita ny fianarany hatramin'ny farany ato amin'ity sekoritika no fianarana ambony. Noho izany dia manao entomody miankina fandroanana ara-politika izay dia nandritra ny taona mahatsiravina 20 sy 27 izay tao ampianarako farany. Anadagiko sy reniko, rahavaviko, renibeko, reniko, badiko, fofombadiko. Voazara roa i Alemagna vokatry ny fasisma Hitler. Vokatry ny ady nataon'ny Alemagna tamin'ireo tany manodidina azy. Vokatry ny fariseny ary vokatry ny olana teo amin'ny piraitaraka hafahiny. Ny heritandrefa nandany sy ny firaisana sovietika etsy ankilany. Tantara mifangaro fanantenana sy farisena mangidy ny tantaran'ny RDA sy Europa afovoany sy Europa atsinanana. Tamin'ny 7 telo taona avy tamin'izay nanohitra ny didijadona ny vahoaka ka niporetin'ny fitondrana sy ny tafika sovietika nanampy azy. Tamin'ny 1970 taona avy tamin'izay fikomena maro nanohitra ny fitondrana sovietika no voarara mafy tao Pôlôna sy Hongrie. Tamin'ny 1970 taona avy tamin'izay nitsangana nodidina ny RDA ny rindrina ary nandalo an'ny Berlin mpandrarana ny olona tsy hitsoaka any andrefana. Die Bürger der DDR, die Menschen daran zu hindern, fluchtartig das Land zu verlassen.
Ny rindriny Berlin 2.7 kilometatra dia nahavono olona 730 ny 1.700 ka hatramin'ny 7.700. Tsy ao anatin'io akory ny olona maty tamin'ny sistany manelanelana any Alemana anankiroa izay mirefy 710 kilometatra. Ich bin in der DDR aufgewachsen. Ny tombo tao RDA, Valmenata zahay, pastera ndray ka ny tombo tao anatin'ny fianakaviana tena tsy mahazatra mihitsy amin'ny RDA, tsy mora mihitsy izany. Ja, also wir sind so schon als sehr ungewöhnliche DDR-Familie aufgewachsen, was auch Mazava tokoa, tsy mba afaka nihavita hatrany amin'ny baccalauréat mihitsy izahay satria tsy mba anisan'ireny fandarana asan'ny gouvernemanta ho an'ny ankizy sy tanora ireny izahay. Kinder- und Jugendorganisationen waren. Die Kindererziehung spielte bei uns in der Familie eine sehr große Rolle. Nisy fotoana aho nijanona tamin'ny asa satria voalohan-dara na ny fampianarana zanakay. Die Kindererziehung im Vordergrund stand. Tena tsy mba tianay ny ho tonga kommunista mantsy izy ireo. Auch keine Sozialisten erziehen Tsapako wollten. fa nahomby tokoa izany. Und ich denke, das ist uns auch so ganz gut gelungen. Wir wollten ihnen Tianay ny nampita tamin'izy ireny iso atoavina fototra ara-pinoana. Tsy mora nefa satria manko etsan-daniny izany tany an-tsekoly ny tokony iaina ny toe-tsaina komunista izy ireo. Das zu vermitteln war nicht einfach. Bei uns wurde Ao an-trano dia malalaka ny fiadian-kevitra mikasika ireo olana. wir haben ihnen beigebracht, dass sie ihre Nampianarina hitazona hatrany fandresen-dahatra hananany ry zareo. Haltung sollten. Izany no natao dia tsy hoe hitabatavana itsy seroa fa ny mba hijoroana amin'ny heviny Zu ihrer Meinung raha misy ireo gefragt manontany werden, izany. dann eindeutig Position beziehen. Efatra amby roapolo taona aho tamin'ny 2017 printemps de Prague tamin'izay. Etsika ny ezahana ny mba ametrahana endrika sosialisma hafa, sosialisma mendrika ny mahaolona. Kanefa dia ny herisetra no navaly miaramila ny firaisana sovietika izany. Ny 9 oktobra 1770 dia voafidy ho papa ny kardinaly avy any Pologne Karol Wojtyła. Ny fidy ny anarana hoe Joan Paul faharoa izy. Tsy ho adiniko mihitsy ilay fihetsiky ny raiko raha nahare fa voafidy ho papa i Karol Wojtyła. Polonezy iray tonga papa. Dia hoy ny raiko hoe tsy nanadino antsika izany Andriamanitra. Ary tsapako tamin'izay hoe hatraiza ny fandisoan'ny mpanantenany sy ny hoe hatraiza ny fiboboikan'ny fanantenany ny amin'io papa Polonezy io. Ary tsy nandisoana antenanantsika izy. Tsy ho adiniko ny lahateny nataony tany Varsovia nanoloana ny vahoaka iray tapitrisa ary hoy izy tamin'izay. Aza matahotra. Nafezan-danja izany teny izany tsy ho an'ny Polonezy ihany fa ho an'ny daholobe tao amin'ny vondrona tatsinanana. Tsy azo nioritreretina tamin'ny 770 na 80 ny ahafahana mandrodana ilay rafitra sosialista. Kanefa dia resy lahatra aho fa izay niseho teto dia nakasikanay sady tsy afaka nialangalana fotsiny noho izany io papa io dia tena navelom-panantenana. Nisy ny laminy napetraka tamin'izay fa ho an'ny kilasy fahatelo sy faharoa ary ny voalohany dia isy ny taranja fanomanana ary miaramila isan-kerinandro. Io dia dingana iray mankany amin'ny fanomezan-danja ny fampitomboana ny isan'ny miaramila. Rehefa niely izany dia nisy ireo nanohitra. Nazava ho azy fa tsy nisy vokany ilay fanoherana. Nanomboka ny taom-pianarana ny voalohany septambra no nisy ity taranja vaovao ity. Natürlich ist daraufhin nichts passiert. Im September, 1. September ging immer die Schule los, wurde das Fach eingeführt und irgendwie nisy fikambanam-behivavy niady ny hajanonana io taranja io no nialamaina ny laza hoe
tsy onona fotsiny amin'ny tsy fambiazana izay fa mbola afaka mivavaka. Tun können, das ist beten. Kanto kristianina protestanta manohitra ny fitondrana amin'ny alalan'ny kanto ataony ary tonga mpitondra ny feo ho an'ny fahamarinana sy ny demokrasia. Ja, man hat mich ja von Staatswegen Notereny fanjakana aho ny tsy andranty afa-tsy anam-piangonana. das hat man auch öffentlich gesagt. Miankina amin'izay ampirantena koa nefa izany. Was man in der Kirche ausstellt. Voalohany aloha ny eglizy dia nanandraikitra ny aro ny vahoaka ary izaho dia nanandranty zavakanto izay ny tsikera azy ihany koa. Noho izany ny fanjakana dia nahita fa tsy mijanona ho fanoherana fotsiny no nisy fa fandinina sy fitsikerana ny roa tonta mihitsy. Tao anatina fitondrana jadony izany no tena nanahirana. Manchmal sehr unbequem. Misy fotoana tsy nilazany ny vadiko mihitsy izay hosodoko ho ampirantiny aho satria amin'ny mahareny ahy dia mora mitebiteby kokoa rehefa mampiranty zavatra izy. Raha fantatro mialoha dia nosakanako avy hatrany. Nety ihany anefa izany taty afara. Tamin'ny alalan'ireo finiavan'ireo tanora tao anaty fikambanana iray izay mivavaka mba hisian'ny fiadanana tao anatin'ny firenena izay nanomboka nanjakan'ny ateisma tsikelikely no nahazo toerana nanerana ny RDA ireo vondrombavaka sy ny fifampiresahana. Ny monerim-piandraikitra ny mpiandro katolika dia toeran'ny fahalalana tao amina firenena anjakan'ny faneriterena. Tao no nianaranay ny ady-hevitra nazahoana fiheverana tena politika, nazahoana nanamafy ny toe-tsaina manohitra ny tsirariny. Tao ny firalahiana sy fihaona ny mpianatra katolika sy protestanta. Nirindra tsara ny firaisam-pinoana ho an'ny eglizy ivondronan'ireo vitsy anisa fa tsy ny vahoaka manontolo, ny fandanja ny katolika sy ny protestanta. Ny firaisam-pinoana no miahy ny fahavelomana, fialana voly, ny laina ary namporisika. Andehibe izany tamin'ny taona 1970 rehefa nitranga tsikelikely ny herin'ny mpanohitra ka nanomboka ny rosy ny fanovana mpilaminana, indrindra nandritra ireo famiriam-bahoaka goavana ny Jolay hatramin'ny Oktobra 1970. Fivoriana izay natany anaty fiangonana foana, izy manko no sisa miaina ny fahalalana. Ny fiangonana protestanta Masinda Nicolas de Leipzig dia nandray anjara lehibe tamin'ny fizotran'ny fandrotanana ny rindrina. Ny fotoana voalohany nivavahana mba hisian'ny fiadana dia niseho ny volana septambra 2019. Io ny fandohana vavaka tsy tapaka mandraka ankehitriny. Nanomboka tamin'io andro io no nitohy tsy tapaka isaky ny amin'ny 5 hariva ny alimbavaka mba hisian'ny fiadanana. Also ich erinnere mich noch, wie wir auch Tsaroako rehefa nivory izay, ny tsirairay dia nitondra lohahevitra iray izay ho resahana tamin'io. manchmal auch zwei eine Idee mitbrachten und sagten, also heute Tampotampoka teo dia voaray ilay andininy dann kam ganz izay schnell milaza ny fivovoan'i Israely tany Egypta momba ilay omby kely volamena. den Kalb. Und das war dann die Geschichte, Tsy nilaina ny nampizavatra hafa nazava ny hafatra tamin'izany vanim-potoana izany tahaka izao fotoana izao. was diese Geschichte eigentlich erzählt Ny arena dia tsy zavatra ratsy fa kosa tsy tokony atao sampy. bedeutete. Also Ary tsy ny volamena no soatoavina matimatisantsika fa nozon'olombelona, ny fahalalahana ara-pinoana ist eben nicht der Wert, sy ny sisa sy ny sisa. sondern Ireo no soatoavina manandanja kokoa. ja auch Glaubensfreiheit und alles das. Das sind die Werte, um die es eigentlich geht. Nisy ny fotoana izay vitsy dia vitsy ny olona tonga nivavaka ara-pametra-panontolena hoe mbola misy antony ve ity. Ny mpandray anjara tamin'ny fotoam-bavaka ihany famiteny hoe raha ohatra te hanohy ny vavaka isika dia tsy tokony ho kivy.
Ny mivavaka dia tahaka ny mandrehitra jiro eto ambony tany. Amin'izao fotoana izao dia mbola misy fanaovan-jiro anatin'ny fiangonana izay ataontsika hoe hazom-pahazavan'ny Paka. Marik'ilay Kristy nitsangana tamin'ny maty izay fivoantsika ary manohina antsika. Nankalaza ny fahefapolo taona ny moa Erdia ny Oktobra 7 ho an'ny fanjakana dia mazava fa tsy tokony hisy intsony izany hoe vavaka ho an'ny fiadanana izany. Nitoby nanodidina ny fiangonana Masindahy Nicolas ny fiarana tafika ary niantrana teo ihany koa ireo miaramila mpiady. Mbola tsaroan'ireo tompon'andraikitry ny fiangonana ireo zavanitranga teo amin'ny kianjan'ny tanàny Maine, kianjan'ny fiadanan'ny lanitra ny Sina, izay firenena nandrara tamin'ny fomba feno herisetra ny fihetsiketsehana. Afaka ho natoraka izany tranga izany tao Leipzig ny tombona ny ayainy ny ainana. Na dia izany aza nefa ny zavanitranga dia nitohy ihany ny fotoana mbavaka tamin'io hariva io. Nisy dia nalehan'ny vadiko. Nisisika mafy ny andeha ny zanako 14 taona izy mantsy. Tokony hidina eny an-dalambe koa isika. Na ameno ahy ny tahotra. Ary avy eo dia niresahako izy ireo hoe na dia hanome tsiny ahy aza mandra-pahafatoka azy ianareo sy ilaza fa vehivavy kanosa aho dia tsy afaka mandray eo andraikitra io aho. Ny afaka ataontsika nefa dia ny mipetraka sy miara-mivavaka. Mila ny vavaka ataontsika ny mpidina eny an-dalambe. Ich bin die Ehefrau von dem Fotografen. Izao no vadin'ilay mpakasary Heinz Müller izay maty indrisy. Niara nanatry maso ny fihetsiketsehana izay ny alatsinainy. Nisy trano fivarotam-boky eo ampovoan'ny Leipzig, ilay boky iraisam-pirenena no anarany. Mit diesem Buchhändler hat mein Mann gesprochen. Dia nanontany ny vadiko hoe afaka ve izahay ampiranty ireo sary azo ihany ny ampitso ny talata izany. Amin'izay dia afaka hampiseho amin'ny olona hoe tahaka ny ahoana ny mahazava-dehibe ny fihetsehana miaraka. Ary amin'izay dia ahazo namana hiara-mitolona vaovao izahay. Tena tian'ny olona ny andefasana ireny sary ireny maneran'izao tontolo izao any amin'ireo namana na aiza ary ampihely ny zava-miseho teto. Und zeigen was da geschehen ist. Ny ohatrandro arivo no tao anaty fiangonana izay niseza ho an'ny olona 700. Azo eritreretina hoe firy ny voaterin-tsangana na ny taditoerina tany hoany nanaraka ny lalatsara fivoany teny rehetra teny. Tany ivelany dia tsy maintsy nasiana soratra hoe mitsy afaka mandrea olona intsony satria tsy misy toerana. Nisy ireo fiangonana sasany tany foantanàn-dehibe namoan'ny varavarana, ny fiangonana katolika, ny fiangonana protestanta, ny eglizy Masindahy Mikaely. Izany hoe ny vavaka ho an'ny fiadanana dia hita traizatraiza. Rehetra fotoam-bavaka ho an'ny fiadanana dia novakena ny beatitude. Sambatra ny mampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Dia novakena ny Magnificat ny tononkirany Maria. Asantr'Andriamanitra manitry tena. Namaky teny iray ilay évêque Loterana izay niantso ny olona ho an'ny hetsika hereny herisetra. Nandeha nitety tsirairay ny fiangonana izy ary nandefa antso. Ireo mpanao didy jadona dia tonga saina fa tsy misy fanoherana ny fanovana velively tao anatin'ny eglizy. Izay voatery matetika moa izany araka izay hita fa toedra raha dia hereny herisetra afatra ho an'ny fiadanana no antsonitsoina. Sondern dass das ja völlig gewaltfrei ist, dass dort wirklich eine Friedensbotschaft verkündigt wird. Am Schluss
Nivohana ihany varavaran'ny fiangonana ny farany ary maro no gaga tamin'ny zavatra hitany masony. Olona 7 no nivoaka nakany ivelany, nizotra nanaraka ny arabe ary nihaona teo amin'ny kianja Karl Marx. Ravka 2 dia polisy mpifehy fikorontananao Leipzig. Io andro ny 7 oktobra 7 dia raikitra tanteraka tsy afaka hotsainy mihitsy. 10 Mann standen wir also an der Nikolai. Nisy 10 izay no teo anoloan'ny eglizy Masinda Nicolas. Evahoafana manokana amin'ny fampiasana basy marivava, ny entona mandatran-dranomaso, ny fanafiana ny vatakazo sy ny ampinga. Vakivavy izay hoe tena raharaha ity. Jetzt wird's aber ganz schlimm, nicht? Also jetzt Mazava ho azy fa samy nanantena izay mba tsy hisy ny baiko ampitifitra. Tsy tanay mihitsy izay hevitra tokony atao. Tena sainy fampitifitra ve zahay ka tonga sainy fampilaza hoe ianao aninga mitifitra olony. Tena famontanena sarotra tambaliny izany. Rehefa midina nalambe miaraka amin'ny jiro labozia nantanana ianao dia rivoanao mba tsy ho faty ilay lelafo. Tsy manantanana hafa ny daroka. Rehefa naheno antsoantso aho hoe izahay no vahoaka dia tsapako tamin'izay fa tsy polisy mpifehy fikorontananao fa olom-pirenena momby ireo mpanao fihetsiketsehana satria amin'ny lafiny iray dia mpiray-tandrazana amiko ireo. Irgendwo waren's Mitbürger von mir. Nizotra ny fanovana, tsy nisy erisetra. Olona 7 alina, tahiry marika lehibe mbola tsy nisy ohatr'izany tamin'ny fihetsiketsehana hatramin'ny fananganana ny rindrina no nitandavana nizotra nanodidina ny tanàna Leipzig. Na dia teo aza ny tahotra dia nangina tanteraka ny basy. Tonga teo anoloan'ny Rode 1 izy ireo, trano ivotoeran'ny fiandrianam-panjakana. Tsy nisy ny fitifirana fa avy an-trano izay tonga teo nandrehitra labozia. Rehefa vita ny fihodinana ny tanàna dia fantatry ny olona fa tsy tahaka ny teo aloha intsony RDA. Ny asan'ny fanan'Andriamanitra nandritra ny taona 80. Nanona ny olona tao amin'ny eglizy izy. Eny fa na dia ny olona lavitra ny eglizy koa aza dia nanaiko voatoina ary dia nitondra io saina io tena andalabe. Zavatra tsy azo manana mialoha izany tsy azo alamina, fa zavatra izay azo raisina tsotra tahaka ny fanomezana. Professeur Andras Varga, sisa tsy matin'ny Shoah dia namoy rainy, raibeny tao amin'ny fonja fanatobiana tamin'ny 1770, tamin'ny 1770 dia nanao asa fanomponana tao amin'ny sinagoga Berlas Leipzig izy. 70 andro mialohan'ny firodonan'ny rindrina dia teraka tao aminy antsomaika mamelany vahoaka Allemand amin'ny famononan'ny fianakaviana mba hitoetra tsy misy erisetra ity fanovana ity. Feno hipoka ilay sinagoga kely Leipzig. Tao anatin'ny fanginan'ny foko dia nivavaka tamin'Andriamanitra mba hamela ny vahoaka Allemand. Ary koa tsy hisian'ny raha mandreka manerana ny lalan'ny Leipzig tamin'io 7 oktobra io. Ekeny ny hatsaram-po ny fahavononana ny hamela heloka ary koa izy dia tompony hery ka mamela heloka. Ireo basy marivava dia efa vonona teo ambony tetezana. Nivavaka tamin'Andriamanitra aho tamin'ny foko rehetra tao anatin'ny fanginan'ny saiko teo anoloan'ny toramasina mba nome fiadanana ary mba hiombona ny vahoaka.
kanefa dia nisy zavatra lehibe noho izany. Tsy ny vahoaka ihany fa Eropa mihitsy no nahita ny fiombonany. Nicht nur das Volk hat sich vereinigt, sondern der ganze Kontinent. Ny 7 novambra 7 no nirodina tanteraka ny fitondrana. Amanarivo ny olona mivezivezy tsy hay tohaina, diso bosaka ka tsy nahafehitsony ireo mpiandry fizarahantany. Tafahona tao indray vahoaka Alemand taorian'ny fisarahana 20 taona. Horst Zinnermann tompon'andraikitra tao amin'ny komite sentrala dia niaiky tamin'ny taona marta teoriana. Efa niomana izahay tamin'ny zavadrehetra, voniny izahay tamin'ny niseo, afa-tsy ny hoe voatery fa nihatra amin'ny labozisy vavaka. Und wo werden wir jetzt hin? Und es ist ein Wunder. Ilay mpitandrina Christian Ferrer dia nilaza fa zava-magaga tahaka ny fahita ao amin'ny Baiboly no nahatonga iny fanovana. Iny fanovana tsy misy erisetra. Tsy nisy na dia raha iray laza latsaka ny tete, tsy misy basy riazan'ny poaka. Ara Baiboly ihany koa di hoe RDA dia izay nandritra ny 70 taona izay terremarika manatantara avy eo, nirodina izy tamin'ny tena maizy azy ihany. Tena saika tahaka ny lalina tananevitra. Ary avy eo ny tany nampanantenana izay mbola tsy azontsika mazava ho azy ankehitriny satria izy dia ilay vahoakan'Andriamanitra izay mandeha mamakivaky ny fotoana. Nosy ny avy ny antermiran'ny Atsinanana sy ny antermiran'ny andrefana tao Berlin ny taona manaraka ireo taratasy ho amin'ny dingan'ny fampiombonana. Ny atra ary ny didy fampiombonana ny 3 oktobra 1709. Ich sage ausdrücklich, Glaube ist ny finoana dia tsy raharan'olon-tokana. Eny fa na dia fantatro azy fa izy io dia safidiny tsirairay ao anaty fahalalahana. Tsy misy fanjakana afaka mitsabaka amin'izany, tsy manana teny ho lazaina amin'izany ny politika. Amin'izany no mahararan'olon-tokana azy fanapa-kevitry ny tsirairay. Fa ny finoana, indrindra ny finoana kristianina, fa ao anatin'ny lafiny iray koa amin'ny finoanan'ny jiosy musulmana, dia tsy midika hoe mitana fahamarinana, fanambarana sy dogma fotsiny ihany. Ny finoana dia fizarana miaina araka ny tokony ho izy, tsara, marina ary misy antony. Izay no mahatonga ny kristianina ho manantoerana raha miresaka demokrasia satria ny demokrasia dia mizotra amin'ny hoe araka ny mahamaro ny olona dia mitombo ihany koa ny mahazava-dehibe ny fitandrovana ny fananana iombonana, izany hoe ny ainy hafa. Ary mino hafa ny finoana kristianina dia mampirisika mihafa antsika tokoa ho amin'izany. Arivo sy 4 kilometatra ankehitriny no rindrina mampisaraka ny fototra fifandirana misy amin'ny vahoaka maro maneran'izao tontolo izao. Amin'izao fotoana izao, andosiran'ny vahoaka fanenjena sy ady izao, omeonay rery tompony fahasoavana ny hanaiky handrodana ireo rindriny fonay. Mahatonga ny fizaratsarana ao anaty, mivavaha isika mba mifanana fiadanana ny ny parika sy hanampy ny olombelona ifanaja sy iaina miaraka. Ao amin'ny Salamo 20 andininy fa 20 ka hatramin'ny faraky amin'ny 30 fa ny vahoaka voahetry vonjenao ary ny misolanandra na kosa hetrinao. Eny ianao no mampirehitra ny faniloko, iave Andriamanitra no manazava ny aiziko. Raha hombanao ao dia mirotsaka amin'ny antoky miaramila amin'ny tampiadina. Hombanin'ny Andriamanitra ao mitsambikina mihoatra ny manda, lavorary ny lalany ary azo antoka ny tenin'ny tompo. Ampinga izy ho an'ny mialoka aminy.